akany amin'iza moa izahay ny tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay. Izany lohahevitra ifatao hoe mahazatra anao izany no anasana mpitiavana anao indray amin'ity androany ity. Raisiko fifaliana ny manolotra ny arahaba tafahoana soamantsara indray amin'izao fotoana iarahantsika mianatra izao. Ingene ny fahasoavan'Andriamanitra mba ho anao sy ny ankohonanao ka ho mariky ny fifampiarabana dia ndao mba hifanofa ho fatanana isika satria dia faly miaraka aminareo amin'izay toerana misy anao any dia aoko tsapanao fa eo ny fanatrihan'Andriamanitra. Andeha hiaraka hivavaka isika raha hanomboka izao dinika izao. Tompo tsara indrindra ny an-danitra misaotra anao izahay fa afaka miara-mianatra ny teninao. Misaotra tamin'ny fitantananao anay, misaotra tamin'ny zavatra rehetra, tamin'ny fahasoavana, ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny famelan-keloka izay atolotra isan'andro isan'andro. Ankehitriny dia mangataka indray nefa izahay ny andro-tranon'ny faneno masina ty amponay ahafahanay miaraka mandinika ny teninao dia mahita izy ampiaino izao. Fa afaka tonoana isika tany aminara Jesosy reriany. Amen. Alatsinainy fa 20 ny volana Novambra no iarahantsika indray mandinika ity fotoana ity. Dia hitarika ny saintsika indray mba hiverina ny filazantsarany toko fahaenina. Tantara izay nahitantsika ny nampinanan'i Jesosy mofo, olona, nampinanana sakafo betsaka tamin'izay fotoana izay. Ary amin'ny tantara io dia hitantsika fa notarian'i Jesosy hitodika ny aminy ireo olona maro be izay nihinana mofo tamin'izay fotoana izay. Ary eo amin'ny jaona toko fahaenina io ao moa izany no ahitantsika ilay tantara dia hitantsika ao dia ny tena ny hevitry ny hoe fiainana mandrakizay. Ao amin'io no ahitana ihany koa ny verimberina imbetsaka izany teny izany. Ary ao ihany koa nefa no ahitantsika ny tsy ambaratelo izany fiainana mandrakizay izany. Ao amin'io fotoana io dia nitarian'i Jesosy ny sain'ny olona hitodika ny aminy. Ao amin'ny filazantsara jaona toko fahaenina ka ny 5:30 andeha ho jerevantsika iny voalazany ao hoe izy hoe hoy Jesosy taminy, izao no mofonay izay manatona tsy mba honoana ary izay mino ahy tsy mba ngeta intsony. Tiany Jesosy ho resahana zany dia zao hoe izy no loharano famonjena, izy eo amin'ny fiainany mihitsy zany no loharano famonjena, ny fahafatesany, ny fitsanganany. Zany hoe raha hiverenantsika tamin'ny resantsika omany dia ao amin'i Jesosy no tena ahitantsika izany hoe fiainana izany. Ary io fiainana io no tena no resahana amin'ity filazantsara ny jaona toko fahaenina ka ny 9:1 ity. Le hoe fiainana tsy hoe manondro ny fisian'ny fanahy misaraka amin'ny vatana akory zany, na koa hoe fahatongavana ho anisan'ny fanahy velona mandrakizay na izay fiheverana ara-panahafa, tsy izany no zavatra resantsika raha miresaka fiainana sika, fa lay hery manolotra fiainana izay mitondra famonjena sy ny heviny ho amin'ny fisitsika ankehitriny sy le fiainana mandrakizay. Izany hoe amin'ilay fotoana hiverenan'i Kristy izany toe-javatra izany. Ao amin'i Jesosy no ahafahantsika manana izany fiainana mandrakizay. Ahoana ary no fomba andraisantsika io fiainana mandrakizay io? Ahoana ary inona ny tsy ambaratelo ny amin'izay? Inona ny tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay? Dia izao no voalaza ao amin'ny jaona toko fahatelo ka ny 9:40 fa haitsika tsara zany dia andin-tsoratra masina zany dia hoy izy hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ny tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay zany dia tokana ny finoana irery ihany. Ny finoana irery ihany no inontsika fa tonga nofo Jesosy ary maty ho antsika ary mbola ho avy ka handray antsika. Ny finoana no fanomezana sarobidy nomen'Andriamanitra antsika. Ny finoana no tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay kanefa
tsy maintsy milefitra misafidy ilefitra eo ambany sitrapon'Andriamanitra isika. Ny olona manam-pinoana zany dia ny olona anankiray vonona ilefitra anao ny sitrapon'Andriamanitra, vonona hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra ary bebaka sy angataka ny famelan-keloka mba hanadiovana azy amin'ny fahotana. Finoana no anekenany zany. Ny finoana no anekentsika fa mamela ny helontsika Andriamanitra. Ny finoana no anekentsika fa mbola ho avondray Andriamanitra handray antsika amin'ny alalan'ny zanany zay ho avy eny amin'ny raholanitra. Zany no tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay, ny finoana. Ary eto dia tamin'ity tantara ity, filazantsara zao toko fahinana ity, dia nantany Jesosy ao amin'ny andininy 9 sy ny manaraka hatramin'izany andro maro zany. Ary hatramin'izay dia maro tamin'ny mpiana no niembotra ka tsy niara nandeha tamin'ny intsony. Vokatra tsy fahatakarana ilay amin'ny fiainana mandrakizay dia betsaka ny olona ny niembotra satria nanantena fa zavatra ara-nofo ihany nomeny Jesosy. Dia zao ny zava-tranga dia hoy Jesosy tamin'ny 12 lahy, ianareo koa va mba te hiala? Simona Petera namalaka na hoe, Tompo, akany amin'iza moa zahay? Resy lahatra Petera, fa tsy misy toerana hafa ahafahanay mahazo famonjena, tsy misy toerana hafa ahafahanay mahazo ny fiainana mandrakizay. Dia hoy Petera, ianao no manana teny fiainana mandrakizay. Ry mpiara-mianatra amin'ny namako isany, ry mpiara-midinika amiko amin'ity androany ity, ny tsy ambaratelo ny finoana, ny tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay dia ny finoana irery ihany. Ary fo manarakaraka zay, manoloana ny toy zavatra misy ho aiza ianao. Dia ndeha isika mba iombon-kevitra amin'ny Petera, eo amin'ny Jesosy irery ihany no misy ny fiainana mandrakizay. Andriamanitra ne hitay anao, Andriamanitra ne anomenao ny fahindrena, satria ao amin'ny Kristy no misy ny fiainana mandrakizay, ka ianao isafidy ilefitra eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ka dia Andriamanitra ne hitantana anao amin'ny ity tontolo andro ity, ka naiza misy anao dia ho tsapanao fa eo mandrakariva ilay afaka anomentsika ny fiainana mandrakizay, ary amin'ny finoana no anekentsika an'izany. Andeha ho entsika mivavaka indray izao tinitinika izao ity ampamaranana, ka dia hivavaka isika. Andriamanitra rainay any an-danitra misaotra anao izahay noho n'izao fotoana sarobidy nahafahanay nandre ny teninao izao, ka nampafantaranao anay indray tamin'ity fotoana ity fa ny tsy ambaratelo ny fiainana mandrakizay dia ny finoana irery ihany. Ilay finoana zay vonona hanao ny sitraponao, ilay finoana zay manaiky fa mbola ho avondray ianao handray anay, ary ilay finoana zay ekenay fa amela ny elokay. Ary ampio izahay tsy hitoditodika atsina roa fa ianao irery ihany no manana ny fiainana mandrakizay. Dia mitahi izao mpiaino izao, mitahi anay naiza alehanay indray androany, dia aoka eo mandrakariva ianao. Ka ny fiadanan'i Kristy ane mba ho momenao anay tsirairay avy, ho anay sy ny ankohonana avy. Nivavaka tonoina sy agnatana aminaraka Jesosy. Amen.